Ny zavatra tsikaritra eto amin'ny Facebook, zavatra mahafinaritra, efa be da be isika no manomboka mahay mamaky teny sy manoratra tsara dia maneho hevitra fa tsy misaina lavitra fa mbola takony hazo be ohatr'izao eo amin'ny maso sy ny atidoha. Ity no atao hoe baiboly, vita amin'ny taratasy. Afaka inoantsika. Zavatra spirituel izany hoe tsy hitan'ny masonao fa inoanao. Zo anao ny mino, zo anao ny tsy mino. Ity no atao hoe boky normal, boky informatique izao ity. Izany hoe zavatra physique hitan'ny masonao dia vakinao hitan'ny masonao isan'andro. Fa ity zavatra tsy hitan'ny masonao nefa inoanao, zo anao. Ity fidarohana. Afaka ataonao koa ity hoe Andriamanitra, raha mino ianao hoe marary raha vao tratran'ity, tsy mahazo mitsoaka raha tratran'ity, tsy mahazo milefa. Raha hozy ianao hoe marary tratran'ity, zo anao ny mino na zo anao ny tsy mino. Ka tsy hoe raha vao manao resaka baiboly na manao resaka zavatra hafa dia hoe miantsy ady amin'Andriamanitra hoe ho avy aminao ny tsy mety e. Andriamanitra tompoko dia Andriamanitra dia tsara fanahy, enao io no ratsy fanahy, enao, enao io no tena ratsy fanahy, Andriamanitra tsy ratsy fanahy ohatrantsika, ho an'izay mino, ho an'izay tsy mino, samy manana ny fiainany, zay ny hevitro. Ka ho ariarintsika ireo boky ireo hitantsika eo hoe mirehatra ve sa tsia, nefa dia tsy ampirehetiko fa sao be da be indray ny tapaka lalan-draha eo. Dia ny hevitro ihany koa tsy misy ny atao hoe miracle, raha nisy ny miracle efa nakatona ny hopitaly, raha nisy ny miracle tsisy maty a, ny olona tsisy maty noana, zay ny hevitro a, fa tsy hevitrao. Zao koa no tadidio, Andriamanitra tsy mila ny volanao, Pasitera mila ny volanao hanaovany vacances, Pasitera mila ny volanao hanaovany fiainana, jereo Pasitera mandeha quatre quatre, ianao mandeha taxi be, alefaso lavitra ny saina fa tsy hoe miracle, miracle no nampanankarena Pasitera, tsy miracle no nampanankarena Pasitera, ianao no nampanankarena Pasitera, fa tsy hoe maniratsira sanatria fa resaka boky le resaka.